Ni Wenzibru Vontiru sa tia mera miasa amnifica mbana izay manao asa fiarova vungi fitantana ni arenandiaki, si amurun siraki, miara kamreu pantrun maliniki, ba hafa miaru nizu hitanta, si fampiru burbo ngiriaka vokuwa mba hachara ni vilumanku izay atawen izay. Dia ao agnatin'ny video tiky ro hanentiantsika ny asa vitan'ny fikambana nandritra ny eny mbola lasa. Nisy ny fiarova event na hetsika ho an'ny asa fiarova mba ho fanentanana ny fokon'olo amin'ny asa fiarova amin'ny alalan'ny fisa na kilalao isan-karazany manahaka ny kapinjilaka, kapinjilay ho an'ny ambela. Ni vita soa avao koa ny recrutement secrétaire exécutif ny fikambanana velondriaky izay miandraikitra ny opération. Na anjitsan'izay eny mbola izay dia nisy avao koa ny fampiharana dina izay misa dimy. Eo amin'ny fambolehonko dia ahita tahapaveloma dimy amby valopolo isan-drato ny honkonambolea. Nisy avao koa ny alahonko tambaka izay misa enina amby zato. Mahakasika ny borsa tahiry honko, vita soa koa ny PMA nekrolazin'ny mpianatra izay miisa telo amby fitopolo amby zato izay mitontaly 5,192,000 ariary. Nisy avao koa ny PMA ho an'ny fotodrafitr'asa ara-tsosialy sy ara-panabeazana ho an'ny tanà Befandefa sy Ampasimara izay mitontaly 1,918,000 ariary. Nisy avao koa ny fivoahan'ny rezerva Tsimaharitsy Horita tamin'ny tanà Afito izay nahazo vokatsy 6,825 kilo izay nahazo ajala 54,600,800 ariary. Noho izay ny ankabeazan'ny tanà izay nanao an'izay rezerva Tsimaharitsy Horita izay dia resy lahatsy fahanao avao koa amin'ny magnaraky. Vokatsy ny fampiofana an'ireo vezim-pianjiaky dia nanapa-kevitsy ny tanà roa efa hanao rezerva oriagna. En hektara ngolingoly, deux hektara lamboara. Ny mahakasiky ny velomampo fanampiny dia nisy ny famindram-pitantana ny fiarehatantely tamin'ny fikambana velondriaky izay nahazo ho vokatsy 118,4 kilo izay nahazo jala avao koa 1,662,000 ariary. Eo amin'ny fizahan-tany noho ny fandalovan'ny sampakebota tao amin'ny faritsy velondriaky dia nahazo ho jala 2,080,000 ariary. Ny mahakasiky ny fiareazanga, nisy ny filia ny fiareazanga ao Takolove izay navadiky ny fokon'olo ho rezerva Maharitsy Horiagna izay nahatsatsy 4,92 hektara. Ho an'ny sitizanga Antsatsamoroy dia nahazo jala 7,012,500 ariary anatin'ny roe vola. Izay moa ny amin'ny faritsy velondriaky fa andao koa tsika hanenty ny asa vita agny amin'ny faritsy Manjaboaky. Ny voalohany dia nisy ny fagnatanteraha vilazy Mapigny izay ahafantara hoe ia marina ny olo miara-miasa amin'ny bolovantirisa io. Nisy avao koa ny fampiofana an'ireo KMD sy ny CCS mba ho fanamafisany fahaiza manaon-drozy amin'ny fagnaraha-maso ny tsy fagnaraha-ndalàna amin'ny asa fitantana ty harenan-jiaky vo fampiharany dina mifagnaraka amin'izay. Agnisa inampirehirehan'ny fikambana Manjaboaky ny fivoa rezerva Tsimaharitsy Horita izay nahaza ho vokatsy 13,582 kilo nahaza ho jala avao koa 101,865,000 ariary. Vokatsy ny fampiofana tamin'ireo vezim-pianjiaka amin'ny faritsy Manjaboaky dia nanapa-kevitsy ampanjivotsy nametsaky rezerva oriagna vaovao izay mirefy 1,6 hektara. Dia fa vonona avao koa antsepoky sy bevohitsy hanao an'izay rezerva oriagna izay. Vita antsaka isiandava ny fikarakarahan'ireo laboy rezerva Maharitsy amin'ny faritsy Manjaboaky. Vita soa avao koa ny fanombana ny atsikasa Seine de Valera izay niaraha tamin'ny mpianjiaky sy ny mpanangobokatsy tao amin'ny faritsy Manjaboaky. Nisy avao koa ny fitsidiha izay natao fikambana Manjaboaky tagna amin'ny fikambana Teriaky Morombe izay nahafahany fampizara ny tsaikefa mahakasiky ny asa fiarova sy fitantana ty harenan-jiaky. Eo amin'ny lafiny fampianara dia miisa telopolo ny mpianatsy nahazo fiantofa amin'ny faritsy Manjaboaky. Izay moa ny asa vita amin'ny faritry Manjaboaky sy velondriaky. Amin'izao koa tsika hagnaraky amin'ny faritry Teriaky. Voalohany, nisy ny fanovozan-tsaikefa mahakasiky fitantana Maharitsy ho an'ny mpikamba miisa dimampolo amin'ny faritry Teriaky. Nahavita patrouille telo ny CCS Teriaky Morombe. Nisy avao koa ny fampiharana dina filira amin'ny rezerva Tsimaharitsy Horita nosy tompoy.
Vita somantsara ny fametsaka ao amin'ny devovao izay misa roa ambin'ny folo ao amin'ny faty tiariaka. Nisy avao koa ny fanatanterahana vilazimampigna tao amin'ny faty tiariaka Morombe, Avaradjova, Nosy Lava, Nosy Tompoy, Tsinjorano. Nisy avao koa ny fametsara reserva maharitra Oriagna Nosy Tompoy izay mirefy 18 hektara, miampy telo no-tech zone, Latambatry roa ziaby manome 28 hektara. Imbalo ny fanesigny fagnampolian totanisa vokatry horita nataon'ireo data collecteur tamin'ny Europeandriaky misa 78 amby. 785 amby kilao ny vokatra fivoahan'ny reserva tsy maharitra horita izay nazahoa jalo avao koa 5,495,000 ariary. Impolo mifanesigny fiofana nomean'ireo vezim-piandriaky izay miisa 777 amby makasiky ny fiana eterahagna tiriaky. Misa dimy ny fanadiadia vita mahakasiky ny fagnatsara kalitao ty vokatsy azo Europeandriaky amin'ny tana fito amin'ny faritsy tiariaky. Intelo koa ny tombana vita mahakasiky ny fagnatsara kalitao vokatsy azo Europeandriaky izay avao koa. Misa efapolo enigna amby ny mpianatra antofa amin'ny lise Morombe.